Salama rolahy, salama atsika iaby. Niverina amin'ny en direct zay nataoko omaly zaho, satria araka ny teneniko hoe tsy soa resaky tsy valia. Tongava maro nareo. Falohan'izay kosa nefany a, mandra-piavianareo maro, satria resaky ty tsy ajanoko eto ty, tsy ajanoko eto ty. Fa miamby anareo maromaro aho a. Fa e fa alohan'ny zaho hamaly ny resaky iny, mandra-pahatonga anareo 1000, alefako tsy alohan'ny pub. Elaela Black Nadia tsy nanao pub, mitovy amin'ny lokon'ny lambako mihitsy produit reto. Ka zao ary, alohan'ny andoha hidirantsika amin'le koragna iny, amin'ny resaky maly igny zany, alefako ny pub aloha, satria maro avao nareo hoe: "Ah, ny ampelaso avao ry Black Nadia toa lahy e, ny atanora avao ry Black Nadia ry lahy e." Ka hozarako aminareo le astuce zany hoe ino le zavatra mahatanora lalandavanay. Zahay moa zany manao fô maso, volo maso, fô volo, fehy, mbo mitanjaky zahay, mbo tanora. Laha ty taonay zany a, mbo tanora zahay. Ka miandry anareo maro aho fa hamaly koragna iresaky ao. Fa alohan'izay a, elaela tsy henohenonareo ny Faona Boutique. Tsy henonareo ny Faona Boutique elaela, satria tsy nanao pub i Black Nadia. Ka androany aho zany teny aminareo hoe zay vao nipoly niverina amin'ny laoniny ny produit-tsika. Ny produit tsy niova, fa ny anaran'ny page mivarotra azy, tompoko, dia navadika ho Blindé Beauty. Amin'ny antony manokana hoe zaho Black Nadia no mpanao pub an'ity zavatra ty foana foana. Ny vadiko amin'ny Blindé Beauty a no misy an'ilay crème antsika manatsara tarehy. Ity crème ity zany a, le manala tasy sady manadio tarehiko. Nareo raha mahita anahy tena gaga hoe mbola zaza ve Black Nadia. Tsy zaza za fa tanora lalandava, fa ny taoko efa maro. Hamaly resaka aho hoe fa mandigny anareo maro aho vao hiresaky. Satria maro ny resaky. Fa alohan'ny resaky zay a, manomboka androany nareo a, laha mila an'ity crème antsika tiky, dia midiro amin'ny Blindé Beauty. Mbô posteko eto bakeo. Blindé Beauty ndraiky zany zao a, no misy an'ity a, dia niova ny couleur-ny logo. Azonareo zay? Dia aza misalasala nareo raha hanao commande, fa ity ilay crème tsika tsy miova, tsy miova mihitsy, fa ny page zay nitantana anazy no lasa natao hoe Blindé Beauty. 50 000 ariary ny gamme, 30 000 ariary ny crème. Efa be dia be nareo afa-po, miandry anareo miakatsy maro aho hein. Efa be da be nareo afa-po tamin'ity crème ity. Na izaho Black Nadia aza afa-po tanteraka, satria zaho dia anisany mampiasa an'ity crème ity ny tenako. Ka mandresy lahatra antsika zaho, tsy amin'ny Faona Beauty tsony fa ao amin'ny Blindé Beauty a no ahitavanao an'ilay crème antsika zay fampiasantsika hatramin'izay a. Ty moa zany le gamme antsika 50 000 ariary. 50 000 ariary ny gamme, dia ity a 30 000 ariary fotsiny. Maro nareo no efa nampiasa ka mbola manana an'ity. Mandeha manokana ty, tompoko a. Mandeha manokana ity sérum ity, satria misy olona zany mandefa miresaka hoe: "Ah, lany crème anay fa zahay mbola manana sérum sy savon." Afaka mandeha manokana koa tony. Azonareo? Ity 15 000 ariary a, savon 10 000 ariary a, ity 30 000 ariary. Raha mbola hanavao nefa ianao a, 50 000 ariary a ity gamme ity. Mandigny anareo 1000 aho fa hamaly lay resaka omaly. Lasa resabe anivon'ny tambazotra le izy. Misy moa zany ny teny hoe nisy nametraka hoe positif, nisy nanao négatif. Ny olo tsy mahazaka vola marina, fa hivola ndraiky Black Nadia bakeo. Fa mandra-piavian'izay, midira maro nareo, fa mandrapaha zaho manao pub. Ao amin'ny Blindé Beauty indray zany zao no mivarotra an'ity crème antsika tsara be ty. Elaela ry zareo ny tsy nivarotra fa lany ny stock. Araka ny lazainay moa zany dia hoe hafarina andafy agny reto crème reto. Ho anareo mitsiriritra ny tarehin'ny Black Nadia, ah, tsy misy tasy e, tsy misy ino hoe io ampiasainy Black Nadia. Fa maro nareo nampiasa. Oh. Dessin animé zanako iandana Tsuzuki. Zay zany ny fandehany. Za tsy avy hamaly question aloha eto a, fa manao pub fotsiny a, miandry olo tafiakatsy maro fa hamaly an'le resaka omaly i Black Nadia. Mevia maro nareo. Mevia maro nareo fa hiresaka milamina. Hiresaka milamina zaho hitanareo. Tsy mitabataba, tsy magnino, fa hapodiko ndraiky le zavatra tiako hatongavana omaly. Zay nareo, zaho fa ato e. Rio soliste, merci Rio, merci beaucoup, merci beaucoup. Intoa zahay lahy eka midira maro nareo hein, midira maro nareo, fa ho anareo zay teo ampelasoa manahaka ahy, ndaso ambarako ty vo rambo masina kangako toy hein. Voilà, nareo zay teo ampelasoa manahaka ahy, ty crème le tsara be ampiasaitsika iny a, nipody fa saingy ny logo avao niova, satria en Blindé Beauty ndray a no ahitana anazy ty. Nataoko mitovitovy mihitsy couleur ny akanjoko sy ity, satria androany vao nylazaina ampa ina moa zany, ouverture officielle, fa nivadika ao Blindé Beauty a no mivarotra an'ity crème ty, fa tsy ao amin'ny Faona Boutique atsony. Alefasy fa lany mega tianao roboko ty, ndrasa atoroko anao io sa tsara be mihitsy, lava toy e, lava tsara be. Ho anao zay mitady an'ity robe ty tompoko, de midira amin'ny page ny Saida Vola, fa ao misy an'ity robe tsara be ty sady tsy de lafo. Mba omeko bon hiresaka amizay tsika zay zany momba an'ity, fa ajanoko eto amizay fa i faona eka lahy de ha tita ke tita milira amy commentaire, fa hiresaky tsika zay zany momba an'iny. Fa hinomako rano heky aloha, hangalaky rano vetivety asotroko hoe mipoly eo amizay, abakeo fa hiresaky tsika. Aiza ny tablettenao? Natao aiza ny tablettenao? Ao. Midira anareo maromaro a, midira anareo maromaro. Black Nadia te invité anareo mivady zay indrindra tompoko ia. Media mevia maromaro e, afodio ny tragno zalahy mitabataba eny e. Bon, misy moa zany page ny H&B. Ny page H&B moa zany a, de page natokana anay mivady, ho anay mivady irery. De maro amizay ny olo mahita ny zavatra postenay sy ohatr'izany, de intéressé hampanao pub anay. Efa maro be mihitsy zany zao ny miara-miasa aminay, fa raha toa ka liana ianao a, de mandefasa message amin'ny page ny H&B a, de afaka miara-miasa isika, afaka mifanampy tsika amin'ny rehetrarehetra, satria izahay de mifanampy amin'ny rehetrarehetra zay mivady. Kilapakilapaky ao amizay akatony chambre anareo e. Bon, arosoko amizay ny resaky. Akatono a chambre anareo. Ajary ty alie. Faona! Akatony chambre io fa mitabataba aminahy ato. Akatony chambre anareo. Ao amizay. 710 nareo. Mamerina ny arahaba i Black Nadia. Asiako an, asiako an. E. Asiako présentation heky aloha, voalohany indrindra. Zaho Black Nadia, artiste tatsimo. Ny atao hoe atsimo moa zany a dia i Toliara ray manontolo. Dikan'izay voafehin'izay ny any na any Androy na any Anosy. Zaho Black Nadia zany a zaza olo, tsy zaza tsony fa olobe, avy any a Fort Dauphin ny ray aman-dreniko. Dikan'izay mbola ao anatin'ny Toliara, boriboritanin'ny Toliara zany izaho Black Nadia. Zay le mahatonga anahy niteny hoe Toliara. Sao de hisy hiteny koa hoe anao nga boaka Toliara. Zay ny atao hoe Toliara. Ao anatin'ny boriboritanin'ny Toliara i Anôsy, i Androy, de any atsimo Toliara. Nisy ny resaka omaly mahakasika ny artiste baka atsimo. Za Black Nadia moa zany, nahafantarana anahy hatramin'izay de olo sahy miteny, sahy mijoro. Raha ny zavatra niainako tamin'ny fiainako a, nanomboky nanaovako artiste tompoko. Laha tsy vehivavy mafy aho, za tsy miteny hoe mafy faratampony, fa raha ny raha niainako a, ataoko angambany raiky roa ny ahavita an'izay zavatra niainako zay, fa zaho tsy ny abandonne. Dikan'izay mahery fo aho, apetraky foana zay fomba fijery zay. Vonona hiady amin'ny fiainana, vonona hiady amin'ny mozika, ary tsy avelako ho very raraka, ho very maina ny mozika zay efa vitako hatramin'izay. Zaho Black Nadia tsy miteny hoe zaho no faratampony mahay amin'ny mozika, jamais. Misy ny mahay, misy ny atao hoe mahay tsara feo fa tsy mahay mihira, misy ny atao hoe ratsy feo fa mahay mihira, mahay naoty na nanao choraly. Ny mozika eto Madagasikara anefa ny amin'izao tompoko de mandeha ho azy, mandeha ho azy. Misy hira tsy ampoizintsika mety ho tian'ny vahoaka malagasy, tian'ny vahoaka malagasy. Tsy omena tsiny amin'izay ny artista raha tsy manao ny gadona nentim-paharazana satria me mivoatra ny mozika. De ny zavatra tianareo public, ny rivotra iainanareo public no arahin'ny mpamorona sy ny mpanao mozika. Ny efa nahazohazo taona mijanona amin'ilay gadona amin'ny mahazo taona anazy. Ny tanora manao ny gadona mahatanora azy. Ny ampovoambony hoatranay tsy ambony tsy ambany fa mihevaheva eny, satria izahay tsy azo lazaina ho antitra, tsy azo lazaina ho tanora. Fa nefa kosa misy ny gadona ny tanora amin'izao fotoana zao. Nasiako ny resaka omaly mahakasiky IALG moa zany ny voatonoko teto mahakasika ny artiste Toliara, satria ino no nandalo masoko omaly. Touché aho, malahelo aho, satria zao anisany maro ny artiste ao aho a, ry Kifra, tsy haiko, ry Krisy, maro, elako tsino nareo zaiko reo a, ho anareo zo tsy voatonoko. Ny tiako tenenina eto a, tsy ny artiste zokiny ho aho a, fa reo zandriko reo, hidirako ny zokiny rehefa avy eo, satria za Black Nadia azo lazaina hoe efa zokinjokiny na de tsy zokiny ary. Nijery an'ilay clip-n'ilay atao hoe ALG satria ino no nandalo tamin'ny masoko. Nangoraka aho, narary ny foko. Mba soa ho asako clip reto, ia manao an'ny clip reto? Ah, i Bartalemeky amin'ny TL Production, ny équipe-ny Bartalemeky. C'est trop! Apodiko ndraiky hoe mahazaka Trace Urbana zany clip zany. Mahazaka Trace Vanilla zany clip zany. Tena ataoko resaky satria nandalo. Malahelo izaho Black Nadia. Apodiko fohifohy le résumé kely ny omaly a, hamaliako an'le resaky marobe mahazo amin'izao. Ary mbola hanamafisako hoe ratsy fanahy tsika. Ratsy fanahy tsika. Jereko amin'izay clip iny. De ho asako amin'izay zany. Aiza ho aiza ny clip-ndry Mopkany zao? Aiza ho aiza ny tononkiran-dry zareo zao? Aiza ho aiza ny hirahirain-dry Lima zao? Aiza ho aiza ny hirahirain'ireo olona avy any amin'ny faritra avaratra? Ataoko hoe par exemple zany hoe a Majunga, Tamatave sy Diego sy ny tariny. Ankoatran'ny avy eto Antsirabe. Manomboka Antsirabe eto manko ny RN7. Manomboka Antsirabe ny RN7. Malahelo zaho. Malahelo zaho. Vao mamoaka hira ray reo zaza reo. Boum, tonga de mandeha andafy. Tonga de mandeha andafy. Tonga de tiany Madagasikara ray manontolo. Ka hanontany ary aho ry Malagasy havako, Malagasy namako. Inona ny tena hitanareo hoe problème aminay baka atsimo? Ino ny tena hitanareo problème? Milaza nareo hoe ny fiteninareo tsy hainay. Nga hainareo ny fitenin'ny Burna Boy? Hainareo ny fitenin'ny Rema? Hainareo ny fitenin'ny Likidiby? Hainareo ny fitenin'ireo vazaha reo? Nefa tiavinareo. Nagnino zany gnanay baka atsimo? Misy raha tsy mazavazava ao. Misy raha tsy mazavazava ao. Avelako igny a, avelako igny a, tsy hiteny karazan'olo intsony aho a, fa hipody amizay zaho a, ho an'izay olon'ny critique. Isaorana manokana ianareo zay nahatsapa hoe marina volan'ny Black zay. Tsy forcena ho marina, nefa kosany a, ny tenin'ny raha avy ato am-poko sy ny zavatra mandalo amin'ny faritranay antsimo. De misy tompoko. Tia! Ka ino ty raha ny vitanao amin'ny artiste ny Toliara? Mavandy. Misy ataoko, fa mety tsy voatery hoe hatao eto amin'ny Facebook eto. Fa raha zay ny ilainareo de hanao an'izay zahay manomboka androany. Anteo moa tamy anniversaire ko ny-inviteko aby rozy hafantarandreo hoe ity madama ty kay makaty anay avao fa manam-potoana ny zavatra rehetra mbo tsy tonga ny fotoanany, fa za mivola zao koa e, ho hitanareo amizay ya. Ka misy amizay no miteny tea ta hisy azy manao ta hay vola aminy amina mbotsika boka atsimo avao koa ny manao anzay, tsy mba foko hafa, tsy mba foko hafa mbotsika. Ka nanino hela zay tsy nanano zao? Ka nanino de hanao an'izay foana ave tompoko isan'andro? Hanao an'izay foana isan'andro? Eto zao misy miteny ataovy ho hitanay zao. Tsy hitanao ny vitan'ny Black Nadia hatramin'izay, hitanao. Fa noho ny haratsiam-pagnahinao mahatonga an'izany. Noho ny haratsiam-panahinao. Fa la olo tsotra atsika, mandray ny zavatra logique atsika, de mba miteny fotsiny hoe marina lahy zay, andao hifanoha. Hein? Nareo nge afaka mananatra anay, zahay artiste baka atsimo. Afaka anarinareo zahay. Tsy voatery hoe aha, artiste zahay ka tsy hihaino anareo. Zahay ara nomena anareo voalohany. Ary zay no anisan'ny mampijaly anay artiste. Tsy afa manoatra fa mihaino zay zavatra rehetra ataonareo. Azonareo zay zavatra zay? Nisy fotoa zao tompoko e, nandalo problème ta Toliara tao. Oui. Nandalo problème ta Toliara. Narary mafy aho tamin'izay. Narary mafy aho tamin'izay. Ranomasoko tamin'izay. Ha! Ny sasany nanompa ahy ho maty. Apolio jalanay. Lafa ho maty mifatesa. Trop, trop. Anisany anatiny aby fa tsy nataoko nahakivy. Tsy tserijaha nareo lafa atao raha Toliara Ambohigny avao Black Nadia. Satria ino? Ilaina. Ilaina. Mety olo 10, 100 no tsy mila anay artiste. Fa ilainareo zahay amin'ny fiaignanareo andavanandro. Vao misokatry masonareo fa mandeha hira anaty tokantranonareo. Noho n'ino? Angala sorisory amin'ny fiainana fa sarotry ty. Ka fiainana fa sarotsy ty va lahy mbo hanao an'izany tsika? Andao hifanoha. Ho hitanareo tsy ho ela amin'ny Facebook eto an, fa mitery aho ty androany an, fa hisy zavatra hiova, satria tsy vavako avao no hikapokapoko fa handray mesure, handray fepetra izahay artiste. Ze manaraka tsara, ze tsy manaraka ialako tsiny fa ny tsirairay samby amin'ny fomba fijeriny. Azonao zay zavatra zay? Mampalahelo. Maro ireo zandry ireo mahay mihira zalahy. Maro ny tsara hira. Tsy atosikitsika samy tsika. Tsy atosikitsika. Fa lafa taognan'olona ehe. Fagnatsika. Egny egny avao. Ka ho anao ze nagnaboka koa, tia kely tahisy azy. Eh, fa mahazatsy anay neny eo. Raha hagnaboka vola tsika avao tompoko, ho nampihemotsa anay. Ehe, fa ny maty tegna zay. Fa ny maty e, fa ny maty. Fa tsy mahafaty io, fa maniraka hiroso. Fa mba miteny kosa zany hoe tsika Toliara, boka any mifanohagna. Ny ataony ato amin'ny sud-est ato, tsy hita. Atao ato fianarana ato, ataoko angamba Ioladady. Miala tsiny fa zaho miteny mahintsy a. Mety misy maro nefa tsy hita e. Ato amin'ny Fort Dauphin ato. César angambany. Nefa mbo maro agny ry Angela, maro. Sa hoe le ezaka atao ve no tsy mitovy? Fa na izany kosa nafany a, tsisy manakana anao tsy hiposy namana. Inona mahatonga anah manao featuring marobe? Raha misy ny olona maro featuring indrindra, zaho Black Nadia. Ça veut dire hoe za tia manampy namana. Fa mety ianao koa no mbola hoe misy sakana aminao ny tsy hanantona anah. Tsy omeko tsiny ianao. Tsy omeko tsiny ianao. Tena tsy omeko tsiny ianao. Anao zao mihevitsy hoe hitokiky ahy, hanompo ahy koa maray fa nanao en direct. Eh, zaho miaina normaly, asako mandeha tsara. Satria haiko ny mitondra an'io. Tsy voatery hoe tsy mahay mitondra nefa le namanay artiste sasany. Fa mety mba mila fanohanana izy. Mety tsy zaho Black Nadia rery ny hahavita an'izay. Fa ze miharo mitambandraiky. Iny no zava-dehibe. Misy tsara hiranay baka atsimo a. Misy tsara hiranay baka atsimo. Fa tena tsy heno, tsy heno e, tsy heno. De misy ndraiky koa ny sasany teny hoe ka manao hiran'oloko baka amin'ny olo hafa agny moa nareo. Mozika io, mivelatra ho an'ny rehetra io. Ok? Mivelatra ho an'ny rehetra io. Madagasikara itambaratsika fa tsy ny an'olo raiky. Fa quand même aoka mba hifanohana. Aoka mba hifanohana. Na nareo boaka amin'ny faritra hafa koa. Misy sakana koa aminareo ao satria nareo koa zany anisan'ny tsy manampy anay nefa zahay manampy anareo. Nefa tao ny hiranareo avy agny manao zahay avy aty atsimo. Ça fait zany nareo mihitsy koa no tsy miposy anay. Nareo mihitsy koa no tsy miposy anay. Nareo avy amin'ny faritra hafa ankoatran'ity tenenin'i Black Nadia ty. Tsy miray hina aminay zany nareo. Tsy miray hina aminay. Nefa zahay avy atsimo manohana anareo. Azonareo zay? Misy ty mikakakaka etoa, misy ty no. Zafady. Zafady neny a. Tsy haiko zay voninahitra ho any a. Fa za aloha de mampianany men'Andriamanitra hatreto. Na ho ambaninao za na ho agnina. Eny loha fa mivazavaza koa blaky. Tsy mivazavaza fa mivola raha mahintsy. Maro mahay mihira amin'ny faritra atsimo fa tsy ren'olo amin'ny faritra rehetrarehetra. Tsisy firaisankina mihitsy ny Malagasy, tsy misy. Nareo anefa posenay avy amin'ny faritra atsimo aty. Posenay mare nareo. Noho ny tsika miharo raiky mahatonga an'izay zavatra zay. Fa la ohatra ka zahay aty koa zany tsy mijery anareo koa, ah, tsy haiko. Fa nareo koa zany mba miraisakina aminay koa nareo, miraisahina aminay nareo faritra atsimo, attention azafady, faritra andrefana, avaratra, tsy haiko, akoatry ny atsimo tenenin'i Black zao. Aza ratsy fanahy koa nareo, fa rehefa mba mahita koa ny zavatra ataon'ny zandrinay reo koa nareo, mba manaova koa, mba manehoa anay hatsaravelatsihy hoe mba on est avec, miaraka aminay olo avy amin'ny sud nareo. Azonareo zay? Fa nareo tena tsy avy mihitsy hanao ny zavatra momba anay avy atsimo. Mety eo amin'ny 10% eo angamba ny manao. Mety amin'ny 10% ho aho. Mety eo amin'ny 10%. De zahay ato mifanohatoha. Za Black Nadia moa zany an. Eka. Anisan'ny hoe mba hoe mety hoe ankafizinareo matoa mbola mipetraka hatramin'izao. Fa tsy zaho irery no angatahiko eto. Ho ankafizinareo ho lava varatra na avy aiza aiza fa izahay retraretra mila fanohanana avy aminareo an. Mariana, artiste koa io baka atsimo. Fa elaela tsy hitako koa Mariana. Miala tsiny Mariana fa mivolan-draha mahity aho eto a. Tsy haiko izay mampitokiky anao. Fa elaela koa anao zay tsy hitako. Concerné amin'izay raha tenentsika eto aby ty zany zahay tsika artiste iaby iaby. Izay. Ka soa moa zany ny miresaka eto. Sao dia hoe ah Black Nadia Black. Wow, fa mahazatsy. Fa mangataka anareo koa zahay. Anareo tianay, tohagnan'ny zandrinay reo. Mba tohagnanareo koa zandrinay reo. Zaho anie na tsy tohagnanareo sasy eny e, tsy hoe mahay eh, mahay vava koa Black Nadia. Efa nahazo ny anjarako aho, tsy hoe anjarana hoe amin'ino zay, fa hoe efa niaina ino ma izy tiky? Efa mba nahavita ny stade hoe efa vita examen zany zaho Black Nadia matoa mba fa nahavita hoe 10 taona mahery. Fa reo zandrinay voisonitra reo, hanteonareo, tohaninareo. Ay magnano sasany ka boka tea hirahira fahatany takeny teo nefa lafa an'olo ah. Ka tsy ataoko lava ny resaka e. Ah, olo baka atsimo mihitsy anie ro magnome tsiny ahy ato. Magnambanimbany ahy, magnome tsiny. Magnome tsiny. Tsy manino zany neny, fa toe-tsaina io mila amboary. Raha ny raha niaigna, ny zavatra niainako tanatin'ity artiste ty ho aho, tena azo lazaina hoe mahery fo avao zaho. Zay zany ny fandehany. Bonsoir Nelly Kevin, ça va? Bon, Apetrao ara ny question na hoe sosososo-kevitra avy aminareo. Dinina manome zary tsika soso-kevitra fa iaraky débat. Hifabelabelatra atsika hoe faona. Tsy azondreo le tiako tenenina tamin'ny vava samy manana. Misy ny sasany anie mahazo e. Misy ny sasany mahazo. Fa de fa zay ny fahafinaretany hoe hanabokaboka olo, hanino, nefa ny zavatra vitanao tsy vitany. De fahafinaretany fotsiny, eh, manano, manano tia. Lay robe tsara loatra, ie. Amin'ny Saida, midira amin'ny page-n'ny Saida. Zay zany izy io. Ka nahatonga anay niteny teto moa zany le olo contre nagnino. Eka, contre-o neny, contre-o. Contre-o, tsy raha manino. Fa za de mijoro eto ary mitsanga. Fa maro mahay raha zandry baka atsimo reo. Na sud-est zay, na fo na avy ao, tsy haiko rehefa avy eto makany, Antsirabe makany. Zay zany no izy fa tsy ataoko lava ny resaky, tsy ataoko lava ny resaky. La vie continue hein. Côté artistique, sarotro be mihitsy ny mi-se lancer raha avy a Toliara. Io tsy voatery hira avao. Marina zay, zavatra tsapako ary hitako. Tena hitako. Salama lay zokibe jouer kamamy. Bonsoir mama, za tsy baka atsimo fa mankafy anareo baka atimo. Rehefa mankafy anay zany nareo de makafy à 100% na hoe à 70%. Mba pousseo maximum. Efa sasatra marina ny artiste avy any atsimo malaza amizao. Mia! Tsisy tsony hoa! Vitsy. Za aloha tsy mahay fiteninareo agny, anao mahay fiteny faritra mankafy anao za. Merci. Ionah, je rentre à Madagascar, je vais faire un clip avec Bart, le réalisateur de Tuliar. Efa reniko Nayaj a, fa merci beaucoup aminao. Essaie zandry. Mieseva anao clip amin'io Bart le mec TL production. Za tsy miteny hoe tsy mahay ny avy amin'ny faritra zay nanaovako fa c'est au top. Trop trop trop. Zany ny mba hoe mpanao clip mahay ao Toliara ao. Tena hafa mihitsy. Ty longo tegna marikisika aza black misy maro hagnalan'olo ataon'ny TikTok sarotsy zay hagnomeza. Eh, mirary soa foana mama blindé, mino aho fa efa lakolosy. Manontolo ny tononkira ireny. Ya. Alefaso ny soso-kevitra fa vonona aho hamaly. Dina! Ia! Bon, zay ngamba ny resako eo fa zay ny resakako. Fa mbola anao en direct koa moa zany zaho sy ao zay ao amin'ny H&B satria maromaro ny projet izay ifampizarana amintsika dia miala avy ato zahay a miditra ao amin'ny H&B ao i Black Nadia rehefa avy eo. Ayona Edge, anareo avy Toliara tena misy talenta surtout votre danse traditionnelle. Oui na Edge, tsy hitany radar zany eh. Zoky vavy toa reny tokoa ianao ka misaotra lie. Tsisy sora lahy e. Tsisy sora neny. Milef ah oui, zany zao eley eley gasy. Eley gasy zao tena artiste ampelasoa, mahay clip, tsara hira. Ah, mikofokofoky mbakany zaiko zay ka. Mikofokofoky mbakany. Tsisy mijery. Ameo ny fahona. Ay, ameo ny papany aloha izy. Dia tetiteteo io hohaninantsika io. Ia, hanao en direct zahay roa rehefa avy eo. Ho anareo rehetrarehetra midira amin'ny page-n'ny H&B fa hanao en direct zahay rehefa avy eo. Misy zavatra ifampizarana mahasoa amintsika rehetrarehetra. Ao! Zay raha felaozako vetivety anareo manjary ela be ny en direct anay mivady an, fa zay aloha ny afaka narosoko. Tsika samby tsika avao anie mifanaboka io e. En tant qu'artiste martial le ma hamaky tena tsy hiboaky trano fa. Ok. Bon, zay ary, makasitraka feno. Ho tapahiko ny vidéoko d'ici à 20 heures pile. Zahay manao en direct ao amin'ny H&B, les pages H&B, page Raisy Black Siasana, de midira ao nareo fa misy zavatra ifampizarana ao zay. Soso-kevitra ohatrany anao fa malaza io, mba manao feat miara iza moa tsy nanaovako feat raiky izy za. Hitanareo faran'olo hoe tsy mirehareha hoe farany artiste amy tournée, fa mba anisan'ny tournée na ny fotoana iarahako amy zanako ary efa tsy ampy, fa azo atao daholo zany rehetra zany. Fa manomboka zao hitady système zahay, hiray hina zahay, hasehonay anareo fa zahay mafy ao. Je suis Toliara, merci beaucoup, bye bye tsika rehetra.